Miarahaba e! Prix alefa MP. Ndao resahana. Misy zavatra tsy dia azoko izany ilay izy e. Tsika izany an, matoa mametraka entana amin'ny toerana iray raha ohatra ianao mpivarotra eny an-dalana dia apetranao ambony latabatra ohatra na eny amoron-dalana moa raha ilay tsy manana latabatra na amin'izao andron'ny kirakira aterineto izao an, dia apetraka mazava ho azy misy ny atao hoe e-commerce, misy olona manana site ivarotany an, misy ny sasany moa dia mampiasa ataontsika hoe réseaux sociaux dia eo. Matetika izany an, rehefa mivarotra, rehefa mijery ianao amin'ny firenena maro samihafa dia rehefa mivarotra dia entana dia asiana prix ahafantarana hoe ity entana ity an izao ny vidiny. Ity entana iray ity an, izao ny vidiny. Tsy haiko, raha tsy mandeha lavitra Maurice ohatra, raha mankao a Bazary, Rose-Hill, ataontsika hoe Kevalany Analakely ireo, misy hena, legioma, lamba sy retraretra ao Rose-Hill, ao ao amin'ny Nosy Rahavavy Maurice izany an, dia misy prix eo. Hoe izao roupie, RS. Hoe dix roupies ohatra vidin'ity Tokona voatabia ty na tsy haiko cinq roupies vidina zao de ohatran'izay ilay izy de indrindra moa fa firenena hafa na makany Asie e, tsika moa zany le falehantsika matetika tsika gasy misy ataontsika hoe fiaramanidina mandeha matetika sy misy afera tena atao a Chine de ohatran'izany mandeha ianao mazava ho azy fa tsika sarotsarotra ilay izy raha tsy mahay mamaky teny sinoa fa misy prix. Na le mpivarotra eny an-dalana zany an, de any amintsika zany an le prix mihitsy ohatran'ny manana problema tsika amin'ny resaka vidin-javatra e, satria rehefa mijery zao ianao an, ataontsika hoe misy mpivarotra na épicerie moa fiantso azy le anatina ohatran'ny kiosque na trano ireny an, de mba mety misy prix ihany ny sasany, asiana baoritra kely de misoratra hoe vary. Zao ny vidin'ny kapoaka. Fa rehefa makeny amin'ny ataontsika hoe tsena be Andravoahangy ohatra matetika tsy dia misy prix. Tsy haiko hoe maninona. Tsisy fa mila manontany ianao hoe ohatrinona ny tongolo, ohatrinona ny voatabia, ohatrinona ny tsaramaso. Dia izay ianao vao mahazo valiny. Dia indrindra indrindra moa eto amin'ity resaka Facebook ity ohatra dia misy olona mivarotra koa eto a! Hoe ah za manana an'izao e! Dia apetraka eo daholo, izao ny teknika afaka atao aminy ireo fakan-tsary, afaka izao pixel io, afaka anaovana an'izao hoe izao taona no nahazoako azy na année izao, izao ny modèle. Dia eny amin'ny farany misy soratra amin'izay prix MP. MP io moa zany tsy haiko ny mahadika azy amin'ny teny gasy fa le MP angamba ohatran'ny hoe message privé e, PM izy raha ohatra ianao manoratsoratra amin'ny teny anglisy, private message. E, zay le izy, dia eo zany ny fanontaniako hoe ny varotra zany tokony hoe manamora ho an'le mpanjifa, le mpividy zany, manamora ny asany ianao no manamora ny asan'ny tenanao koa. Raha ianao ohatra mivarotra zavatra iray, ataonao ambony latabatra, asianao vidiny eo, prix, dia afaka mipetraka ianao, afaka tsy haiko misotro misotro dite ianao na ataontsika hoe mamaky gazety ianao mandra-piandry ny mpividy izany. Dia moramora kokoa ny fiainanao toy izay izay olona mandalo eo hanontany ohatrinona io e? Ohatrinona io e? Ohatrinona io? Ianao hamaly, mitovy ihany. Tsy aleo asiana étiquette ohatran'izay koa ilay MP. Raha ohatra misy olona maro be izao hanontany anao ohatrinona ilay izy? Ohatrinona ilay izy? Ohatrinona ilay izy? Aleonao ve mamaly an'izay message raha ataontsika hoe misy olona 50 No ataontsika hoe te hividy an'ilay zavatra ao na te hanontany mombamomba ny vidiny sy ny fomba fandoavana azy, aleonao ve manome an'izay tsirairay sa tonga dia ny trano indray aloha tsisy a! Tsy haiko hoe na efa izay mihitsy ve rehefa immobilière, rehefa amin'ny agence immobilière ilay izy dia tsy maninona satria misy olona mampanofa trano na mivarotra trano na mivarotra tany eo amin'ny Facebook koa dia tonga dia asehony eo. Zao million ariary na tsy kamo mbola misy miteny FMG ihany koa indraindray dia apetraka ao. Dia tsy haiko hoe maninona ilay izy rehefa zavatra hafa dia tsy mety izay. Efa mpanontany eto ihany, prix MP. Tsy haiko efa za aloha kamo be aho noho an'izany MP hanoratsoratra amin'olona izany fa mijery aho. Rehefa tsy feno ilay information, matoa manoratra tena ilaiko, tena ilaiko, tena ilaiko, tena ilaiko ilay izy izay. Fa hatramin'izay niainako aho mbola tsy nividy zavatra tao amin'ny Facebook na indray mandeha ary tanatin'ny fiainako aho. Ny antony dia izay, za tsy te hanontany hoe ohatrinona, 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 mandany andro izany izany e. Sady mankaleo be. Dia izay. Ny atao hoe mivarotra dia manamora ny fiainan'ny mpanjifa sy manamora ny fiainanao koa nefa izay ho anao mpivarotra sy manabe asa anao. Dia mba ajanony ilay prix MP fa mandreraka be e! Tsy haiko ny hafa aloha fa za tena leo be an'ilay izy, izay no nahatonga anah niresaka an'ilay izy androany an! Dia bon, amin'ny manaraka ato mividy rehefa resaka fiofanana na resaka coaching na resaka tsy haiko izay manodidididina an'izay an, resaka fandraharahana moa isika entrepreneuriat, management, leadership, mazoto foana izay manao azy dia io io, tsy aloanina consulting. Izay fa dia iny izany ataontsika hoe pub eny antsefatsefany ihany fa mandra-pihaona indray ary e, veloma.